Finaritra e! Njato Aromanga Tojo Ny Aina, mpihira ao amin'ny tarika Rimbosa ary mpampianatra, coach vocal, eto amin'ny fampianarana mihira. Anio indray isika dia hiresaka momba ny respiration fameno amin'ny soutien izay nianarantsika tamin'ny video teo aloha teo. Tsara indrindra raha ohatra manisesy manaraka an'ireny video ireny isika fa tsy mandingana azy mba ahafahantsika mifehy azy tsara kokoa anatin'izay. Respiration, ahoana moa izay? Dia izao an, haka rivotra isika, aza adinoina an, rehefa mihira isika tsy mila rivotra betsaka. Makany an-taratasy dia mihirà, i tsisy. Tsisy mihetsika akory iny taratasy iny, dikan'izany tsy misy tsy mila rivotra be zany ny mihira, tahaka ny miteny ihany io anatin'izay. Fa zao anefa, rehefa maka rivotra, mba ahafahana manoro hoe ohatran'ny ahoana ny fotoana hakana rivotra, hanaovana inspiration zany anatin'izay, dia zao, hiakatra kely ity tanako ity, rehefa miakatra ny tanako, haka rivotra isika, ary rehefa makany ny tanako, dia mamoaka rivotra isika, mba ahafahantsika mahita kokoa hoe izay izy anatin'izay. Tsy mety izany ny fakana rivotra raha tahaka an'izao. Be loatra ny rivotra nalaina dia lasa mi-sature ho azy ny ao anaty tratra ao rehefa avy eo fa kely fotsiny mamoaka rivotra avy eo. Anatin'izay, asiako feno mba ahafahantsika miheno hoe efa mamoaka rivotra anatin'izay. Izay ny fakana rivotra. Eo ary, apetraho eto amin'ny tratra ny tananao. Ao amin'ny tratra, haka rivotra isika dia ingaintsika, velarintsika tsara, ingaina tsara ny tratra. Avy eo haka rivotra amin'ny orona isika, avy eo hamoaka rivotra amin'ny vava, dia vao mamoaka rivotra isika dia tsy ampidinina, lâcher-na akory ny tratra fa tazomina amin'izy mitsangana iny hatrany. Averintsika ary isa, roa, telo. Averintsika isa, roa, telo. Avereno ihany ary ingaina tsara ny tratra, aleo eto amin'ny tratra mihitsy ny tanana mba hahafahana mihaino tsara ilay fiaingan'ny tratra. Isa, roa, telo. Averintsika. Isa, roa, telo. Izay respiration izay no antsoina hoe respiration thoracique. Tsy tsara amin'ny mihira sy miteny ny respiration thoracique. Saingy io moa izany izao no respiration mahazatra ny olona indrindra ankehitriny noho ny tsy fahafantarany fa misy respiration hafa tsy mandany aina mihoatran'izay respiration thoracique izay ihany koa. Izay indray no hidirantsika fahandroany. Fa izao aloha, Afahana manitsy miditra amin'ny respiration faharoa dia tsy maintsy amboarintsika kely aloha ny posture fijorontsika anatin'izay. Za moa mipetraka eto aho dia mety tsy ho tazana tsara fa araho fotsiny ny toromarika omeko anareo. Ohatran'ny ahoana moa fataon'ny olona rehefa be geste zay izy hoe iza mafy be? Ohatran'ny mibotsimbotsina zay ny tratrany sy ny vatany. Ie, zay no raisintsika fa zao. Mba ataontsika kelikely fa tsy be loatra. Dia ahoana moa izay? Eto amin'ity soroka anankiroa ity no hojerentsika. Irirana kely mba ahafahanareo mijery azy tsara anatin'izay. Ity anatin'izay ny soroka. Izao izy normal, rehefa mirirana io, rehefa hanao iza mafy be isika. Izay izy be loatra fa kely fotsiny, isa, roa, telo, kely fotsiny. Isa roa telo, velatra kely ohatrizay fotsiny. Zay izy raha jerena maso. Fa mety rehefa mihira nefa mety ohatra sady manao tantara no mihira dia misy fihetsika atao dia tsy tazana intsony zay. Noho izany tsy maintsy miheno ny sensation, zavatra tsapantsika ao anatintsika ao isika. Dia miverina eto amin'ny plexus solaire isika. Ataontsika anie izay hoe iza mafy be zay, isa roa telo. Dia henoy fa ohatry mivelatra ohatry ny manao V zay an, ohatry misy mivelatra manao V zay an ao amin'ny plexus solaire ao anatin'izay. Dia mivelatra kely ry tahaka an'izay izy. Tonga dia mivelatra ho azy indray izy io raha ohatra ka ataovy position plate ny diaphragme zao. Ahoana moa fanaovana position plate ny diaphragme? Ampahatsiahivo kely, normal ny kibo dia ahena kely fotsiny, henjanina kely fotsiny eo amin'ny kibo ao. Kely fotsiny an! Tsy tokony henjana be, vao mihenjana be izy dia lasa sahirana loatra indray ny diaphragme. Kely fotsiny anatin'izay. Mety hoe mihena kely izany ny kibo. Fa aza ilay kibo mihena no jerena. Ho an'ny olona somary misimisy kibo dia mety tsy dia hitany loatra izay an, fa ilay zavatra tsapa ao anaty. Ao ilay diaphragme mihenjana iny an, iny no henointsika. Eo ary averintsika isa roa telo. Ao. Dia rehefa manao an'izay position plate izay ny diaphragme dia henoy mivelatra ho azy ny plexus, ny ao amin'ny plexus solaire ao an. Izay ilay position ilaina izay anatin'izay. Hiditra amin'ny respiration faharoa mantsy isika no hanazavako misimisy kokoa an'izay. Inona indray no mitranga? Haka rivotra amin'ny orona isika, fa amin'ilay fotoana izay hakana rivotra iny dia velarintsika kely ny tratra, ny eto amin'ny plexus solaire izany. Alohan'izay hakana rivotra izay nefa, mba hahafahana mahazo an'izay mivelatra izay araka izay vao nianarantsika teo dia ataontsika position plate ny diaphragme. Position plate izao, haka rivotra amin'ny orona isika dia eny mivelatra ity isa haka position plate ny diaphragme, haka rivotra amin'ny orona isika. Isa, roa, telo. Moka rivotra amin'ny vava. Aleo hiainga kely mihitsy ity tratra ity. Velatra fa tsy le miainga tahaka ny respiration thoracique fa miakatra kely fotsiny. Raha indray. Tsy mety ilay hoe haka rivotra isika dia tonga dia lâcher ho azy. Ary tsy mety koa rehefa mihira moa izany dia mivoaka rahateo satria manjary lasa tery ny ato amin'ny tratra ato anatin'izay. Averintsika any izay, velaro tsara ny tratra, aza velarina be, position plate ny diaphragme, haka rivotra amin'ny orona isika dia mamoaka rivotra amin'ny vava, kely fotsiny fakana rivotra, miainga ohatran'ny tanako. Isa, roa, telo. Tsy asiako tanana indray, isa, roa, telo. Zay ny respiration faharoa zay, zay indray no antsoina hoe respiration diaphragmatique. Dia miteny moa ny olona hoe ah mira any amin'ny kibo, aa tsy any amin'ny kibo no mira ny olona fa aiza? Ato amin'ny corde vocale, mbola hidirantsika izay rehefa avy eo, ato amin'ny corde vocale, amin'ny video manaraka moa izany, ato amin'ny corde vocale ny feo miforona fa ny rivotra izay ato amin'ny havokavoka, ato amin'ny poumon, atosiky ny diaphragme no manosika an'ilay feo, dia eny mihitsy ilay sensation ohatran'ny hoe mihenjana aty an-kibo, sensation ny any an-kibo fa tsy any an-kibo no mihira akory an! Mety fomba fiteny izay hoe mampiasà respiration diaphragmatique anatin'izay. Izarantsika ampiasaina izay respiration diaphragmatique izay dia izao, ahafahana manamafy kokoa an'izay dia hamoaka feo isika rehefa mamoaka rivotra. Fa izao, aza atao mafy be ary aza atao mora ihany koa fa ataovy antenantenany ny volume dia aleo stable tsara ny feony tsy hoe sss tsy miovaova ohatrizay fa manjary sahirana be ny diaphragme fa mitovy tantana tsara. Dia avereno matetika izay ho hitanao andeha ho azy io respiration diaphragmatique io. Ianara finaritra indray ary e!